Efa tanàna sy faritra maromaro no nandalovan'ny rivo-doza amin'aty hatreto. Niditra an-tanety tao Manakara ny talata amin'ny Sasakalina ny ivony ary nikisaka miakandrefana somary atsimo andrefana. Ny ena ny velarany, any ka nahitana fiovaovana ireo singa mandrafitra azy. Androany tamin'ny 4 ora maraina dia nandalo tao amin'ny distrikan'ny Vohipeno io rivo-doza io. Nanondiana trany ary nipakany amin'ny distrikan'ny Vondroa sy ny distrikan'ny Akora. Efa niena ho 100 kilometatra isan'ora ny rivotra entiny ary araina tafiotra hatramin'ny 710 kilometatra isan'ora. Raha nambara ny sampana mpamantatra ny toetrandro tamin'ny 4 ora tolakandro teo dia tany amin'ny distrikan'ny Bekily ny foibeny amin'aty ary niena hatrany amin'ny 520 kilometatra isan'ora ny rivotra entiny. Vinavinaina hivoaka an-dranomasina anio hariva ao amin'ny morontsiraky ny faritra Androy kosa ilay rivo-doza. Mampiatra ny filazana loza amin'ny tatao miloko mena amin'izao fotoan'izao ny faritra Tsimotsinanana, Iorombe, Anosy, Androy sy ny distrikan'ny Benenitra, Betioky ary Ampany. Nandray ny delegaciona avy amin'ny banky iraisam-pirenena notariny Dab Swarwe ny filohan'ny Repoblika Anne Rajoelina androany talata. Isan'ny votoatin'ny fionana ny resaka momba ny fiara-miasa ho avy eo amin'ny banky iraisam-pirenena sy Madagasikara. Ny hanatsarana sy ny hanafainganana ny fanatanterana ny programa anasa iarahana no nanimpanana ny fifampidiniana. Nanaovana ihany koa tombanezaka ny programa anasa sy ny tetikasa misy. Efa nivory niaraka tamin'ny praiminisitra Tsay Christian ity delegaciona ity omaly talata ary efa niona ihany koa tamin'ny ministry ny toe-karena sy ny vola Rabariny Irina Arsan Rindrasimbelo. Maminavina fiaraha mivory amin'ireo ministra miandraikitra ireo tetikasa famatsim-bola ny banky iraisam-pirenena ihany koa ity delegaciona ity. Sehatr'asa maro no vatsian'ny banky iraisam-pirenena vola eto Madagasikara. Anisan'izany ny fanabeazana, fahasalamana, angovo, fanampiana ara-tsosialy ny mponina, ny fambolena sy ny fiompiana sy ny sehatr'asa maro samihafa. Nitondra ny anjara birikiny amin'ny fanampiana ireo tanora sahirana eny amin'ny Akamasoa ny avy eo anivony orinasa Invizo. Ireo ankizy vao misandritra amin'ny filalaovana ny taranja basketball no nitondran'izy ireo fanampiana ireo androany alarobia. Nanolotra baolina sy tohanaina koba feno soa ho an'ireo ankizy miisa 100 ao anatin'ny klioba ny avy eo anivony Invizo tamin'ny alalan'ny orinasa Agrikoba. Anisan'ny filamatry ny Invizo ny fitsinjovana ny maha-olona ary rehefa mpiara-miasa hatramin'izay ka hatramin'izao ny Invizo sy ny Akamasoa ka izany indrindra no nitondran'ny vondrona fanampiana ho an'ireo ankizy ireo hoy ny nambarany Shekina Andriamanarivo, talepitantana ny orinasa Agrikoba.